Fanahy ratsy, tantara indray miseho nosoratan'i Aloka Tefison. Ireo nanome aina ny tantara, Njarasoa Ravonjison, Lydia Harilala, Tolotra Andrianarison, Haja Randria, niaraka tamin'i Prisca Rakotoarimanana sy Romy Harimanana. Nandray feo sy nanatontosa, Haja Randria. Tena efa ela ihany izay tsy namangintsika an'i Dadabe tany ambanivohitra izay a! Ka sao dia tokony mba hitsidika azy any indray isika e! Dia efa miomàna nareo roa fa afaka roa andro eo tsika midina any a! Mampiomana anareo fotsiny koa aho fa tsisy inona akory e! Fa hanao inona indray isika ry Neny a? Le tanàna misy an'i Dadabe iny moa izany? Ka efa nolazaiko teo fa hamangy ny dadako na ny dadabeanareo moa izany e! Dia tsy maintsy hoe tsika telo izany no mankany fa dada mbola tsy eo ko! Nefa tiako izao raha mba miaraka mankany daholo tsika. Za koa ohatry ny efa leo be mankany nge ny tena marina e! Ohatry ny hafahafa be mantsy ny fomba fiainan'ny zareo any. Hita hoa akia, mbola dia tsy manaraka fomban-drazana loatra zareo any e! Ka dadanareo ne hono mbola afaka iray volana vao tonga eto e! Mbola mamita asa any Majunga izy. Nefa tsy dia salama hono dadabenareo dia tsy maintsy mankany tsika na dia hoe hijery fotsiny aza e! Ny ry dadabe koa anie izao rehefa marary tsy mba mandeha dokotera izany mihitsy e! Tambavitambavy sy zavatra fanosotra ireny foana ny azy ny fanaony. Ka maninona moa izany raha izay mba fantany fa mahasitrana azy e! Ohatran'ny efa lany daty be izany ry Neny a! Andro efa mazava io ko mbola hikiky tapa-kazo foana. Tadidin-dry moa ny corona ilay tamintsika tany farany iny? Fa naninona akia? Nisy fotoana mba nitaraina hoe marary an-doha. Dia inona hozy ndry ny saika ataony? Saika hikikisany tapa-kazo aho fa tsy nanaiky. Koa raha tsy inona ry kalako? Hum. Aza dia manimbazimba zavatr'olona ohatr'izany nareo rankizy a! Samy manana ny inoany io. Izany ny azy no hitany fa mahasitrana azy. Ry neny koa dia mbola miaro azy foana. Rariny moa raha mba hiaro kosa izy ko! Tany ange ny toerana hahalehibe azy e! Aa! Ok izay dia ndana miantsena laoka atoandro ka! Atoandro eto ihany ny andro. Aza mamadi-dresaka ry neny a! Omeo aty ilay vola, dia mba ataovy saosisy a! Ty e! Tandremo e lany a! Sao mbola ilaozana mamadika fripy indray? Oviana koa izany ry neny a! Za akia no efa nanao an'izany a! Nisy ambiny ilay vola dia nividianako fripy. Ndry koa izany tena tsy. Maninona anefa raha mba nangataka tsotra tamin'i neny fotsiny e! Ka izy nge tsy hanome an'izany raha tsy hoe tonga eo dada e! Ee, ok izay ny resaka fa noana eto ihany e! Hita hoa ry neny! Lasa ry zay e! Ndao amin'izay ry ty handeha fa sasa-miandry antsika eo ivelany ao izay Neny a! Andraso aloha vetivety fa mbola misy zavatra tadiaviko ange e! Fa inona anefa izany e? Sady ohatran'ny somokotra be e! Baiboly nomen'ny pasitera anah tamin'ny lahady akia! Tsy hitako tampoka teto ambony latabatra teto ilay izy nefa teo mihitsy no napetrako omaly. Tsapako nilentika tato anatin'ny saiko mihitsy mantsy ireny fampianarana nomeny ahy ireny. Tsapako hoe nitombo ihany koa ny finoako. Ilaiko be mihitsy iny Baiboly iny. Shh! Baiboly koa atao inona fa ndry ity koa o! Nanomboka oviana koa moa ndry ity no mpamaky Baiboly e? Ilaiko akia izany a! Oadray! Fitaovam-piadiana amin'ny asa maizina hono ireny raha nambaran'ny pasitera. Dia mba tiako hoentina any koko. Zany a! Mahita atao mihitsy koa ndry ity ka! Zany ve dia atao fitaovam-piadiana? Ka hitan-dry e! Nanomboka nanomezany ahy an'iny boky iny izao dia tena ilaiko be mihitsy. Miasa amiko mihitsy. Moa ohatry ny nanofy ratsy izany aho tamin'ny alina. Sady mahakasika an'io toerana alehantsika androany io mihitsy ilay nofy ratsiko. Ngah! Mba tampoka tamiko indray izany a! Lasa pasitera manoa indray izany ndriko. Ary sao dia mba io ambony kahie io aloha izany boky tedavin-dry izany e! Sa ndry tsy mijery tsara? Hay! Tena io marina ilay izy. Misaotra akia Kolo a! Aleo fa fihiniko tsara mihitsy ity. Ary andao amin'izay ka! Efa samy miantso izany foana Neny. Sady tsika ary mbola tsy nanao réservation akory. Andao ary e! Hay! Ty ki mba eto a! Zakako daholo miaraka amin'ity valizy keliko ity. Ho eto aty ary e! Dia ao ndry any hidiako ny trano. Mba vetivety kosa tsika izany ry Neny e! Tsy efa ho tonga tsika io? Ie! Somary nalaky tsika fa tsy nijanganina mihitsy ilay tomobile. Severy tazan-dry moa izany ilay tanàna? Ie, io mihitsy. Ary hono hoa, mba inona ary ireo vato mitsangantsangana ohatry ny fasana ireo e? Jereo indrindra e! Ary aleo aloha lasa lavidavitra i Neny. Aiza akia izany? Ioko. Avia ndry eto e! Sady aleo aloha handeha lavidavitra any Neny. Aha, ndry koa izany! Aiza anefa e? Neny ary efa ery aloha be ery. Io ambony io. Oay ô! Toa misy tandrok'omby. Dia misy zavatra hafahafa koa miaraka aminy. Fa inona marina akia io? Io ve akia tsy fanamasinana sampy? Ndao anie jerena akaiky e! E e e fa ho aiza ndry? Mba sasaratsy koa iny zaza iny ka! Shh! Fa inona daholo ary reto? Toa misy fatifatin-javatra tsy fantatra izany. Aleo rangahy tonga dia aparitako hiala teto daholo reto a! Zavatra tsisy dikany. Fa inona koa raha mahavariana an'ireny zaza ireny ihany? Toa lasa niakatra any ambony any kola. Aleo aloha hipetraka hiandry an'ireny eto ka. Ino ty ataon-dry? Clown! Andao hiala teto haingana! Ka tsy hitako akia izay dikan'ireto a! Efa vita fa ndao ary e! Ndry ty ki tena mba sasa ratsy mihitsy ka! Ekeko hoe kristiana isika fa na izany ary. Loza ka misy velona ohatr'izany? Io akia ny antsoina hoe fanamasinana sampy raha tsy fantatry ndry a! Dia mila ravaina. Fa na izany ary ko! Ny aza hita ka hahita loza raha mitohy izao ataon-dry izao. Mba marina e! Andao handeha ka! Neny izay eo afa gaga hoe lasa aiza tampoka teo ary tsika. Masina! Masina! Iza manimbasimba ny hasin'ny vazimba eto an-tanàna? Omeo ny sazy farak'izay mafy indrindra ny manao an'izany. Aleo ho jereko tsara aloha. Io fa hita ny masina. Dia ambarany amin'izay. Poa! Poa! Ankizy vavy roa avy any an-drenivohitra izany. Ankizy mitady loza ireto. Miomàna tsara fa tsy maintsy misy atao sorona ny iray aminareo roa. Dia tsy maintsy hisy ho faty izany ko. Mety tsara. Ary aleo antsoiny Kotrokely. Ho ary Kotrokely a! Avia elah aty. Ahoana izay dadabe? Zao an! Mandry any leroa mijerijery any ivelany any. Dia jereo tsara hoe trano aiza no misy vahiny vao tonga hatramin'ny maraina. Azon'ny lazainy. Vahiny? Eny ry lekely ty a! Dia lazao ahy koa ny olona mampandroso azy. Azon'ny lazainy. Eny ary dadabe fa andraso jereko kely vetivety a! Ary haingana lah a! Fa angaha tsy hita masina hono ny tranon'izany vahiny izany fa toa izaho indray ny irahan'i dada veloko. Efa mitady ho leo ity asa asainy ataoko ity aho. Nefa toa mety tsy tafiala ato amin'i Dadavelo mihitsy ko. Toa misy hery mitazona ahy isaky ny manana eritreritry ny hangata-dalana hody any aminay aho. Efa ho valo taona izao no naha-irakirak'i Dadavelo ahy tato. Karama vary masaka fotsiny anefa no mba omeny ahy dia tsisy ankoatr'izay. Tena leo aho ka. Nefa tsy hitako izay atao mba hialako eto ambany ziogany. Aa, aleo aloha atao ity hira kasainy atao ity dia hita eo ihany ny tohiny e. Tonga soa eto Ambatoavo indray nareo rankizy a! Misaotra dada a! Dia efa nanahoana aloha izay ny fahasalamanao aty e? Zao mbola mikokoako zao e! Inona ny masakao dadabe a? Izay indray ndry a! Mba mipetraha tsara fa vao tonga ve ndry dia izany sahady no tedavina e! Fa nino koa ve vaovao amin'ny koloina ndray e? Ndry ity koa aloha an! Fa za maninona e? Noana ako. Mila sakafo ny vatana. Mandehana re any an-dakozia fa misy saonjo efa masaka ao e. Zany ary hono fa efa misy masaka aoko ary andeha ary mbola tsy noana nareo ka. Loary tandroko lona dia ho eto aty raha mihinana. Ndao fa ho avy any koa aho hanampy an-dry. Avia akia a! Dai! Ho aiza ny ato? Toa voretra kely ry zareo e! Jereo ndry ange le vilaniny e! Ndry koa kia izany! Mahandro ny gouter ange zareo dia normal raha mainty be ohatran'izao ny vilany e! Ka na izany aza ka! Vao nahita an'le izy aho dia midy tampoka ny vavoniko. Aa! Tsy inona ka! Dia ho fatin'ny hanoanana eo izany ndriko! Ohatran'izao foana rehefa aty ambanivohitra. Andraso nge jereko ny ao anatin'ity vilany ity e! Radio Jereo Plus. ndry! Madio be mihitsy nge ny ato anatiny e! Eny marina! Ary loary ary raha izany e! Tena ao amin'i Dadabe Radany no misy ny vahiny marina. Telo mianaka ry zareo. Ny reniny angamba iny ramatoa iny dia ilay zazavavy kely anankiroa ny zanany. Inona ary no nampitediavan'i Dadavela azy ireto ka? Sa mety hoe nanota fady? Hum! Efa miomàna aloha raha izany ny zavatra misy fa dia ho ataony mahita tokoa ko! Olona manana ny maha izy azy eto an-tanàna mantsy raha i Dada velo. Heverin'olona ho andriamanitra kely mihitsy. Hitako no hafahafa izany mantsy ingahy reny naniraka teo iny ko. Aleo miverina dia hampandre azy sao gaga izy raha taraiky be aty aho ka. Ie, hitan'lah tsara ny trano nidirany an! Ie, hitako ka! Ao amin'i Dadabe Radany atsy ambany atsy ireo no mivahiny. Oh, ka fa fantatro raha ireny! Zafikeliny mipetraka any an-drenivohitra ireny! Hay! Fa nisy inona aloha e? Nanao inona izy ireny? He! Nanotra faty letsy a! Nanimbazimba ny fasam-bazimba tery andrefan-tanàna tery. Oh! Izany ve? Dia tena hitanao mihitsy? Ee! Aza be fanontaniana ry lekely ty a! Hita masina dia nambarany tamiko. Tezitra be izy filanga ahoana? Noho izany dia mila manao sorona. Tsy maintsy mila alatsa-drà ny ray amin'ireny tovovavy kely ireny. Dia hamono olona indray ve izany tsika? Ka tsy maintsy atao ity izany raha te hampitombo ny hasin'ny tanàntsika. Tsy handefitra ny vazimba raha vao tsy manao an'izany. Ary mety hisy loza hitranga eto an-tanàna. Noho izany dia tsy misy afa-tsy ny sorona no azo atao. Sorona ihany ny vahaolana. Ary ndana ilazao Bary, ilazao Bary amin'ny fisamborana an'ilay vahiny fa mila alatsa-drano zoma misasakalina io. Mino ahy ve elah ry lekely ty a? Eny tompoko. Za aloha dia tsy mahavita an'izany intsony e. Olona tsy manan-tsiny ireny ve dia vonoina? Haingana lava zalozana amin'ny takeliketrika io e. Clown! Clown! Fa misy inona akia? Ohatry ny tena tsisy atoriana mihitsy nge ndry izany e! Vadibadika eo fotsiny! Sa manaikitra ny parasy? Oadray! Ohatry ny miditsinitra be fotsiny ary izy izany! Clown ah! Clown! Mety ah! Vonjeo fa misy manaikitra eny ah! Vonjeo ah! Fa manofy ratsy ara ve Clown izany sa ino ity mahazo anazy? Clown ah! Aleo aloha teriko ihany ka! Avelao aho ah! Aza ke, aza kendaina aho e! Tena ohatran'ny valoarika matahotra mihitsy izy izany. Ohatran'ny tena misy manakenda mihitsy ne clown izany e! Vonjeo aho! Fa ahoana ary? Aza ke, Ah, aza aleo haingana kendaina aloha izany aho dia e! hiantso an'i Neny ka! Ohatran'ny lasa matahotra tampoka izany koa. Avelao aho fa tsy nanao inona anao nge za e! Iza ary ity vavy hanitra ratsy be ity? Volony misarakorako be, ny masony menamena be, ny vatany nefa fohy kely. Tsy afaka tsy afaka mikofoka mihitsy aho ny tanany mafy manakena. Mialà hoa ianao! Mialà ianao fa aza kendaina aho e! Io, io izy ry Neny a! Jereo ange fa mihintsinintra be e! Ohatry ny hoe misy manan-kendry izany. Koloina, Fa naninona ny zanako? Ary toa mitsipatsipaka be indray izy. Koloina, Fa naninona ndry e? Ndana aloha tsofy dadabenareo fa sao dia mba misy fatany mahazo an'i Kolo e! Ndraso ary e! Tsy miala eo Neny a! Fa inona ary ny mahazo an-janako ity Andriamanitro ô? Jereo fa toa kapokapony eo amin'ny rindrina ny lohany. Aleo aloha tazomiko e! Koloina, Aza manao an'izao fa marary nge ndry e! Tena voadakany aho marina! Efa tsy herin'olombelona intsony ity ngamba ka! Aza mitazotazona mihitsy raha tsy te ho vonoiko a! Andriamanitro ô! Toa nivadika hatramin'ny feon-koloina! Lasa feon'antitra be! Ny vavany amin'izany feno farora-bava! Ny masony fotsifotsy! Fa ahoana ary ity e? Sa ve nidiran'ny fanahy ratsy e? Koloina! Koloina! Inona ity ataonao ity e? Aza manantona ahy aloha fa matahotra aho. Aa! Aleo mitsoaka fa toa mitady hamono ity ka. Matin'ity eto aho. Oadray! Fa naninona izy ity Rahely a? Tsy fantatro mihitsy izay nanjo azy fa nihinjitrinjitra teo ny tratrako. Ohatran'ny hoe misy manakendry izany. Avy eo dia natotototony tamin'ny rindrina ny lohany. Dia notazoniko nefa izaho indray no dakany. Izao izy mivadika be io indray. Niova hatramin'ny feony mihitsy ange e! Andray akia ry Koloina! Dia izao ve ny hiafaran'ny endriky ndry? Nivadika vetivety teo. Nisoratra maintimainty be ny tarehiny. Ny maso nivadika hafahafa be koa. Ny vava moa dia rarak'ivy fotsiny. Tena nidiran'ny fanahy ratsy ity ry zareo a! Fanahy ratsy ahoana koa ry dada? Zany e! Fanahy ratsy no mampanao azy toy izao. Dia ahoana e? Inona no tokony hatao? Jereo nge fa mitsipatsipaka be indray ity izy e! Humm. Aleo angamba fatorana mihitsy aloha sao mandositra eo ka. Mandositra? Mandositra ahoana koa ry dadabe a? Ka entin-javatra e! Tsy tompon'ny tenany intsony nge izy io e! Alaivo le tady fandrohizana omby iny e! Andana ry Manoa alaivo le izy a! Eny ary ry dadabe a! Soa mba tsy mety izany ry dada a! Tsy maintsy atao an'izany fa vao tsy izany dia mirifatra ato an-trano ato io e! Ka ohatran'ny mampalahelo ahy ange e! Eny e, ndao ary fa tsy maninona e! Ity! Ity ilay tady ry dadabe a! Ao ary! Nareo mianaka mitazona ny tongony a! Fa fatorako aloha ny tanany. Ohatran'ny matahotra aho izany. Kay! Tena voadaka indray izay sy nino marina. Tazomy tsara re izy a! Ka mafy be anie izy e! Eo! Tazomy tsara izy ry Neny a! Io vao manomboka mandraitra ny sazy. Mbola aiza ny azo aty ny Nanimbazimba ny hasin'ny tanàna loatra ka. Zakao. Le ray maintimainty hoditra ity izao no tena mety tsara amin'ny masony. Poa! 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 Hatao sorona ampitso alina ity. Ny fomba hisamborana azy io izao no tena mila ketrehana tsara. Fa tsisy dikany am-bary io e! Karamaina vola misimisy fotsiny ledala dia milamina io. Ary tsy andrasana intsony fa dia rahampitso dia rahampitso maraina ihany dia atao izany. Ee. Mifatotra sy hidiana gadena ao an'efitra ao ny zanako. Izany fa mbola mierinerina ao ihany izy izany. Inona loatra ary ny mahazo azy e? Aleo aloha sokirina ihany manoa mba hiteny ny marina ka. Mino aho fa tsy tongatonga ho azy izao. Fa hono ary manoa? Ahoana ry Neny? Sao dia mba nisy zavatra nataonareo teny an-dalana teny? Tsy haiko hoe inona loatra. Tsy tongatonga ho azy mantsy ny nahazo an'i Kolo io a! Dia ho lazaiko amin'i Neny aho raha ve ny marina? Aza afenina e! Lazao aminy marina raha nisy. Toa variana be fotsiny ndry e! Aza afenina raha nisy fa tantarao amiko daholo. Aleo ambarako amin'i Neny ihany ka. Sao sanatria miteraka zavatra hafa eo indray ity mantsy. Izao ry Neny a! Hitan'i ilay tamintsika tery andrefan-tanàna iny? Ah! Mihaino anao aho e! Aleo mihitsy aho aloha hiarina eto am-pandriana. Maninona tsara? Dia izay ry Neny a! Efa mba nandrara azy ihany aho tsy hanao an'izany fa tsy naharesy lahatra azy mihitsy. Dia inona ataony iny ihany moa izany ilay iziko? Tena mba zaza sasa ratsy sy manaonao foana mihitsy. Fasam-bazimba ange izany tainy fady izany e! Fasam-bazimba ahoana ry Neny? Hay fasana izany ilay vatovato nahitana tandrok'omby be io nefa dia naparitako lona? Ie! Fasana izay tena masina tamin'ireo olona teto an-tanàna io. Tandrovana toy ny anakandriamaso mihitsy ary. Dia inona izany ry Neny no tokony hatao? Ah, dia tsy fantatro. Aleo lazainy an'i Dada aloha izany dia hita eo izay ambarany. Za aloha mino fa hahita vahaolana angamba izy e. Ary maninona ry Neny raha manao fotoam-bavaka isika? Dia mivavaka ho an'azy? Hivavaka ahoana e? Aty nge tsisy fiangonana e! Tsy voatery misy fiangonana foana koa ange ry Neny vao afaka mivavaka e! Ny antsoina hoe mivavaka ry Neny a! dia miresaka amin'ilay Nahary antsika. Mitalaho aminy mba hanafahany ny ankohonany amin'io zavatra ratsy mahazo azy io. Hazavao tsara aloha fa tsy azoko e! Ka ny mivavaka ange hoa dia firesahana amin'Andriamanitra e! Na ato an-trano na aiza dia afaka mivavaka foana isika mangataka mba hanafahana ny koloany. Za aloha mino fa tena asan'ny devoly mihitsy io mahazo azy io e! Zany ve ry Manoa? Andao ary fa hita eo e! Dia hita eo koa izay ambaran'i Dadabe. Nampiantso ahy hono ianao Radada? Ie, tena nampiantso an'lah mihitsy aho fa mila sorona indray ny aty e! Zany ve? Dia ilaina rahoviana izany ka? Le izy ange tsy tadiavina intsony e! Ny fisamborana azy fotsiny sisa ny atao ry dada e! Hay ve! Ketrika efa milamina ange izany k'inona indray e! Ka lazalazao ary ny momba azy fa ho ataoko e! He! Misy vahiny telo mianaka izay ao amin'ny dadabe Radana io. Nanota faty zareo ka tezitra masina dia mila sorona. Toa. Toa ny iray amin'izy ireo mila alatsa-drà hamerenana indray ny hasin'ny tanàna, indrindra fa ny hodiko. Le zazavavy maintimainty no tena tsara alatsa-drà. Ka ahoana? Hay, tsisy dikany izany e. Dia ahoana anefa ny karamako amin'izany ka? Eto aty amiko velona fotsiny lesy dia hita eo ny anaovana an'lah. Mbola tsy nandany karama izay nankatahan'lah akory nge za hatramin'izay e. Eny ary e. Vonona aho fa tsy maninona. Aleo fa tsy maintsy tongako eto izay. Raikitra izany e. Hanatanteraka io iraka nasain'i Dada velona atao io izany izao tsika? Ohatray. Fa ahoana koa izany fanontanianareo izany e? Karamany aho dia tsy maintsy ataoko io lty e. Tsy mba manenjika an'lah mihitsy ve ny feon'ny fieritreretan'lah hatramin'ny nanaovantsika ity asa ity lty? Za mantsy ohatran'ny tonga saina ihany ko! Tsy mety daholo ireny nataontsika retraretra ireny. Mila manohitra ny tsy rariny an ka! Tsy azoko. Fa inona no tian'lah hahatongavana lty e? Aleo aloha tsy mandeha amin'ny fahamarinana amin'izay a! Tadidio fa asa ratsy io ataontsika io a! Fa inona ity mahazo an'i Letty e? Sa taraiky amin'izany sipa vahiny vao tonga izany indray ialahy dia mody. Aa tsia letsy e! Tsy izany mihitsy. Ka aza miseho be moral amiko eo ary ialahy fa tsy reveko a! Aza matahotra fa ny ray ihany no nalaiko amin'ireny sipa ireny e! Ny ray kôty ho an'lah any raha izay no tsy aritr'elah. Za mba toetran'i Letty. Miala tsiny kosa fa hiaro an'ireo tsy avelako atolotra ny fatifatim-bazimbanareo izany ny iray amin'izy telo mianaka ireo a! Efa na hiafara hatramin'ny aiko aza dia vonona ny hiaro aho. Dia izany hono no nataon'i Koloina tany an-dalana tany ry Dada ka tsy haiko hoe inona ny atao hanafahana azy. Ry Koloina izany koa ne manaotao foana e! Fa tsy mba niraranao ve izy nanao an'izany ry Manoa? Efa noteneniko izy ry Dadabe fa tsy nanaiky mihitsy a! Navelany nandeha lavidavitra i Neny dia nankeo amin'ilay vatovato izy. Ary dia naparitany daholo koa ilay zavatra rehetra rehetra teo. Tena nidiran-doza iny zaza iny marina. Ny tena loza koa nge raha fantatr'i Dadavelo izany vao maika tena tsy ho avelany vita mora a! Mahery ody mantsy io rangahy io. Ka inona ny atao ry dada fa toa ohatran'ny mampatahotra izany ka. Misy fanafody fandroahana fanahy ratsy izay ampiasaintsika aminy aloha e. Soa ihany aloha fa mbola misy izy ato. Fa maninona anefa raha mivavaka e? Dia roasina amin'ny anaran'i Jesosy izany fanahy ratsy niditra tao aminy izany. Tsy manafaka azy izany anaka. Vao mainka ary hamparombotra azy indray. Izay mety atao fa ela loatra e! Andramo izany zavatra izany aloha. Andraso aloha hikaroka azy vetivety ary aho e! Ohatran'ny ato anaty vata vy ato mantsy no nametrahako azy. Misokatra ity ny varavarana. Jereo ange koloina e! Tena tsisy ahalalana azy intsony hoe io ilay zandriko tsara tarehy be iny. Sorona, mila sorona, mila sorona hoa! Ah, mirediredy mihitsy ity zaza ity. Sorona hono, sorona ahoana koa aza. Amin'izay ange dia tsy feoany mihitsy izany mivoaka amin'ny vavany izany e! Ka mety ilay fanahy ratsy no miteny ao anatiny ry Neny a! Eo nareo mianaka ary eo an-tongom-pandriana eo mitazona azy fa za mafy an'ity ranom-panafody ity any amin'ny vatana e! Vao nisafo teny aminy ilay ranom-panafody nataon'i Dadabe azy dia jere ange fa vao maika ohatran'ny nitsindritra be izany izy e! Ary nisy farora-bava koa! Soa ihany fa nifaritra ny tongotra aman-tanan'i Koloina raha tsy izany angamba dia asa fotsiny izay nahazo anay tato. Mila sorona hoa! Mila sorona hono, izany foana ny averin'i Koloina. Dia iza izany no atao sorona eo? Mirediredy. Tena mila tsy voatazona intsony ka! Tazomy mafy ry Neny a! Oay! Tandremo ry Dada fa ohatry ny ho tapaka izany tady mamatotra azy izany a! Tena kely sisa ity dia afaka. Lasa ity! Ah! Andriamanitra ô! Fa toa nitsingevana hatramin'ny fandriana natoriany. Mbola tsy nahita zavatra ohatr'ity aho marina. Dia io fa nijanona ohatran'ireny misy mitazona ireny. Ah! Mikisaosaoa indray eo ry Dada. Dada hoa! Misitaha aloha. Aleo afafiko foana ity e! Aiza no tsy halemy eo io rehefa azon'ity ranom-panafody ity foana e! Oay! Iny fa nianjera tampoka! Potika hatramin'ny fandriana marina! Dada, tandremo fa hafa an'ilay tady namatorana azy teo! Io fa nitsangana moramora teo izy dia manatona an'i Dada! Tandremo! Andao handositra ry dadabe fa mitady an'ankizy ange koloina e! Iny ary! Toa noraisiny amin'ny vovon'akanjo indray dadabe dia natsipiny eny amin'ny rindrina. Dia iny fa niakarapoka amin'ny tany. Dada! Tsy naninona ianao? Raiso iny tavoahangy iny dia afafazo azy foana aloha e! Dia ahoana anefa ny azahoako an'iny? Koloina azy ity efa maka aty amiko indray. Aleo haka baiboly ka! Araraotiko amin'izao izy mbola fariny izao. Oay! Toa mankeny amin'iny kay! Inona re ny ataoko e? Aleo tonga dia alaiko mihitsy ilay baiboly. Koloina, reninao ange izaho e! Aza manatona ahy fa matahotra aho. Hay, manao fijery masiaka be ahy izy. Ah, noraisiny tamin'ny tendako ka. Koloina a! Avelao aho. Aza vonoina fa mba niteraka anao anie ahy e. Kenda marina. Sorona, sorona, sorona. Tena ho vonoiny ao neny. Aiza koa ary nametrahako an'ilay baiboly teo iny e? Aiza ary? Ito ihany ilay baiboly. Aleo haingana aloha izany dia hamonjy an'i Neny ka. Enga anie mba mbola tsy ho vonoiny tao Neny. Oay! Io mbola kendaina io Neny. Aleo mihitsy vonjeko haingana Neny. Atodiko eny aminy ity baiboly ity. Izay mihitsy no ataoko dia ataoko ho hitan'ny voamasony tsara. Amin'ny anaran'i Jesosy! Tsy manan-kery intsony ny ao anatin'ny koloanao. Tsy manan-kery intsony Satana. Any amin'ny farihy mirehitra afo ny anjara toeranao. Iny fa navelany neny. Dia mipanjana masiaka be andray koloana. Miala! Miala amin'ny anaran'i Jesosy! Tsy manan-kery amin'ny koloana intsony ianao. Miala! Miala amin'ny anaran'i Jesosy! Afaho izy! Saika maty aho marina. Soa fa nalako tonga manoa. Iny mankeny amin'ny manoa iny indray izy. Daty ry efa tsy mihetsika intsony. Fa nisy inona ary ny toa tsisy heriny intsony ny hodiko e? Andraso hamafisina tsara. Toa, toa, toa masina, masina osy, masina. Jereo raha mba misy zavatra mipoitra intsony eto. Oh, ohatran'ny toa vao mainka ho ota. Tena mbola ireo vahiny ireo ihany ny anton'izao. Andraso fa ataoko mahita tsara ireny. Toa, toa masina. Ary ahoana ry izany e? Tena tsisy mamaly intsony ireto. Mangovitra hatramin'ny hodiko. Fa ahoana izany e? Toa masina. Aleo aloha atsoiko kely. Ohatra kotrokely a! Kotrokely a! Midira aty ialahy haingana. Ahoana izay Dadavelo? Haingana! Aiza bado io? Ao ambany ao izy. Ilainao angaha? Antsoy haingana izy fa loso kely ity a! Haingana! Andraso ary aloha fa antsoiko izy e! Fa misy inona ary? Tsy ao mihitsy Dadavelo izany. Valo arika be izy. Ahoana izay Radada? Mila anah ianao? Ie, tena mila ny fanampianareo roa lahy farak'izay haingana ary izao dia izao mihitsy. Fa misy inona e? Teneno sy ambarao fa vonona ange izahay e! Inona no tena ilanao anay farak'izay haingana izany ka? Izao e, Ireto zavatra ireto omeko anareo aloha dia atero any amin'ny tranon'ny karatany. Afafazo manomboka eo amin'ny farafarany fa ohatry ny mitady ho lefy sahady ny herin'ny hodiko noho ireo vahiny tonga ao aminy ireo. Ka amin'ny fomba ahoana no hanaovana an'izany Radada a? Raha fantany izany dia ahoana ka? Saika hoe raha alina ange izay no haka an'ilay zazavavy atao sorona any e! Eh eh, ty lesy aloha ataovy a! Tsy fantatro izay ataon'izy ireo fa ohatran'ny tsy mety mamaly intsony ny masony. Toa mangitangitaka daholo koa anie izany ody eo alohan'i Dadavelo izany e! Fa ahoana ary? Toa tsy mampino izao zavatra izao ka! Hitako ny toa matahotra hatramin'ny tompony. Ah, fa ahoana izao zavatra izao Radada? Ohatry ny mangovitra hatramin'ny hodinao rehetra ange ireto e! Eh, tsy misy fotoana anazavana ny anton'izany intsony lesy e! Mandehana haingana lisany aloha! Haingana hoa lisany! Eh, eny ary fa lasa izay e! Tsy maintsy mitady fika aho mba tsy handehanana ihany. Efa voadiko mantsy ny hiaro an'ireo ka. Inona re ny fika e? Ah, ao fa hitako ka. Ary inona hono ity ireny zavatra nampanaterin'i Dadavelo antsika ireny e? Ilay ity koa izany. Fa aiza ry ity ny alalako an'izany fa iraka ny ahy dia atao a! Aleo amoronako lainga lery. Ndry, fa inona ity mampikimokimo an'ilay ity? Ah, tsy izany lesy fa nisy sipa izay nge nitady an'ilay e! Tsy haiko tsara ny mombamomba azy fa. Izany ve? Taiza l'ty izany? Ah, nanoloana an'ilay bar fandehanan'ilay io lesy e! Izany a! Sao dia mba inivo lesy izany? Za mantsy manana fotoana aminy androany ko! Ee, tsy haiko lesy a! Angamba izany nivo izany ko! Sipa kely fotsifotsy izay izy e! Somary lavalava volo manifinify iny? Ie, izay mihitsy! Tena inivo lesy izany e! Andao, aleo atao haingana ity irak'i Dadavelo ity dia mandalo any tsika roa lahy. Sady mba manalanala kely koa vao mody e! Sa ahoana? Fa maninona anefa raha tonga dia mandeha any amin'ny Ivo lahy fa aleo zany hanatitra an'ireto ody ireto any an'i Dadabe Radany e! Aa aa sao dia mba tsy mety ny ataon'lah any ko! Le ty koa lesy tsy oviana no mba nandany ny iraka nampanaovin'i Kaky anah zany e! Aiza ary nareo zany? Hay ka dia matoky an'lah zany a! Hay ty, afafazy manomboka eo am-baravarana hono ty! Dia elah rery no mandeha any. Zay fa ho any amin'ny Ivo a! Ok lesy a! Arako tsara io fa aza matahotra elah. Afaka mandeha elah dia bonne e! Zay ary e! Matoky an'lah anie ry Koto e! Aleo ariako ato amin'ny WC reto. Amin'izay vao mainka elah hanery tsara mihitsy Dadavelo. Andrasako ho lasa lavidavitra ilay bar dia mihodina eto e! Vita hatreo ny mahomby ahy sy mahery anao ry Dadavelo a! Hehehehe. Ivo fa manomboka malemy koloina. Aleo aloha roasina ihany ny devoly ao anatiny ao. Apetako eto amin'ny andriny ity lakroa ity. Miala amin'ny anaran'i Jesosy! Tsy manan-kery aminy ianao ry Satana! Miaty an-janako aho ka. Hay moa ka manam-pinoana be toa izao izy ity e! Jereo fa io miolakolana io koloina. Iny fa nandoa zavatra koloina. Fa inona io? Toa zavatra mainty be ohatran'ny hoe voro-damba izany. Aleo hoe jerena akaiky e! Koloina, fa naninona ianao anaka a? Andraso aloha ry Neny a! Mandoa zavatra izy. Koloina, efa ao tsara ndry e! Tsy miteny izy fa variana mandinika antsika fotsiny. Misaotra an'Andriamanitra aloha e! Niverina amin'ny endriny taloha ihany kay ny zandriko. Ny zanako, sitrana ihany ianao anaka. Avelao aloha hakaina tsara izy fa tena mbola reraka e. Raha mety aza dia omeo sakafo. Marina izany e. Jereo fa nihena tampoka izy. Aleo aloha tsika misaotra an'Andriamanitra fa izy ange no nanafaka an'i Koloina e. Mahery ny Andriamanitrao ry Manoa. Marina e. Andriamanitsika rehetra re dadabe a! Eo mba ampianaro mivavaka koa dadabe anao e! Eny ary e! Aleo fa ampianariko ianao. Hivavaka aloha isika ary hisaotra ny Tompo. Andriamanitra ô, dia mbola tsy sasatra izahay miantso ny anaranao mahery. Mino kosa fa efa any amin'i dadabe Radany izay izy roalahy. Natao aloha re mba hiverenan'ny heriko fa ohatry ny tena tsy mandaitra intsony izay ampiasainako. Tsy maintsy vitaina anio alina ny sorona sao mifaratra amin'ny aiko eo ity. Dia amin'izay hiverina ny hasin'ny hodiko sy ny hasin'ny tanàna. Ohatra e! Fa inona izany mirehitra izany? Andraso hoe jerena. Rendraikako koa. Toa mirehitra ny trano. Fa afo avy aiza koa ity e? Fa ahoana izao? Sa tena tena afo nivoaka hatramin'ilay hodiko ihany izy izany? Oay, tena may ny trano. Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo fa may e! Aiza ny lalana hivoahana amin'izao? Ary vetivety dia tena nihitatra ny afo. Maty ato aho. Fa aiza ny masina hamonjy ahy e? Ody tsy fanina, ody tsy manjary, ody tsy manjary. Vonjeo e! Maty ahy e! May ahy e! Fa inona tsara ry ty ny tena zava-nitranga? Toa kila sy may nge ity ny trano e! Nampalahelo lesy nijery an'i Dadaveloko may tao an-tranony tao koa. Tena tsy fantatro lesy a! Tamin'izaho le avy nanatitra an'ilay ody nasaina naterina omaly iny dia nahita ilay lafo mijaolajaola be manaka-danitra aho miala ny trano. Tsy afaka namonjy azy intsony aho. Namonjy ihany ny fokonolona fa tsisy azo natao intsony ny hamonoana ny afo e! Eh! Dia vita ny tantaran'i Dadavelo sy ny ody maheriny izany ko! Kila niaraka tao an-trano tao. Tsy hisy intsony koa ny sorona saika ho atao. Raha elah ange ity no nahita an'i Dadavelo tao ka ohatr'ireny kitay maina ireny e! Inona moa izany fa tsy mitady asa hafa indray manomboka eto e! Ohatran'ny tonga saina araka ny tenenin'i lahy ihany koa fa ohatran'ny asa ratsy ireny nataontsika ireny a! Hay tonga saina ihany lahy! Za lesy efa ela no tonga saina fa asa ratsy ireny a! Tena tonga saina lesy e! Ary angatam-pamelana any amin'ireo vahiny telo mianaka ao ireo na mbola tsy tanteraka aza ilay saika hatao azy. Ie, mety leroa izany a! Andao fa za koa anie mba hanampy an'lahy e! Hay, tsara kosa izany ko. Avy eo tsika sy ialahy midina any amin-dry zareo any ngamba. Eny letsy a! Mampalahelo ihany dada velona izany azako. Zao ve namana ny hafarany? Misy fetrany marina ny ratsy atao amin'ity tany ity a! Mitaky ny ra an'ireny olona rehetra efa nalatsany ireny ko! Eh, tena marina lesy izany e! Fa andao andeha. Rehefa avy eo tsika sy ialahy midina any an-dry dadabe Radany any. Koloina, mba afaka tantarain-dry aminay ve hoe inona no tena nanjo an-dry akia? Eny tokoa. Tsy tsaroako tsara ange e! Fa aleo ary fa tantaraiko izay tadidiko e! Izay tsaroanao anaka ambara. Efa tena mangila-tsofina mihitsy nge dadabe e! Eny hoa! Mba maika handre ny tantara koa izay! Ka zao ary e! Tamintsika sy ndry le natory iny an! Dia nisy nanakenda ahy. Vavy antitra mampatahotra be izay izy. Ny volony misarakorako be. Izy amin'izany ohatran'ny olona fo kely. Ny endriny moa mampatahotra be mihitsy. Nisy zavatra notakiany tamiko fa tsy fantatro hoe inona. Avy eo dia nisy zavatra nampidiriny teto am-bavako. Angaha tsy nahatsiravina be e? Vao tafiditra tao anatiko tao iny dia Tsisy zavatra tsaroako intsony, ho ny tenako intsony aho. Tsisy zavatra tadidiko mihitsy na kely aza. Tena mahatsiravina be tokoa izany nahazo an-dry izany akia. Marina e! Ohatry ny hoe tsy mampino izany. Ary inona ny taorian'izay fa tsy tsaroako akia ry Manon? Mba tantarao e! Mbola zavatra mahatsiravina be noho izay koa ny nahazo an-dry teto ko! Aleo fa tantaraiko nge e! Andrekahiko o! Dia izany ve akia no nahazo ahy? Andray kosa e! Lasa menatra be anareo aho ry reto a! Tsy fananianao nge izany ry Koloina e! Ny mety antony dia ny namotehanareo ny fasam-bazimba teny andrefan-tanàna. Izany ve? Tena ohatry ny tsy nampoiziko indray iny. Lesona ho ahy mihitsy ireny ry Neny a! Tsy ho ataoko intsony. Efa resintsika akia izy izao a! Tsy mahery noho ilay Andriamanitra Tompontsika izany. Tena marina izany anaka. Mahery loatra ilay Andriamanitsika. Mba hainareo moa fa kila may nge Dadavelo mahery ody tasy ambony atsimo e! Izy no mpanasina io fasam-bazimba io. Zany ve ry dadabe? May tao zany ny tranony e? Hitako moa nisy zavatra nidona-tsetroka be teo ko. Zavatra mistery be no namay ny tranony e! Tsy fantatra hoe inona marina, avy tsy fantatra ihany koa hoe avy aiza. Misy hery roa samihafa mifanohitra tanteraka amin'ity tany ity ry reto a! Fa ny iray mahery kokoa. Misy fanahy tsara a! Fa misy kosa ny fanahy ratsy mampahory antsika zanak'olombelona toy ny nahazo ankiloana teo ireny. Tsy mahatohitra ny Fanahy Masina anefa izany raha ampy ny finoantsika. Fanahy ratsy, tantara indray miseho nosoratan'i Aloka Tefison. Ireo nanome aina ny tantara, Njarasoa Ravonjison, Lydia Harilala, Tolotra Andrianarison, Haja Randria, niaraka tamin'i Prisca Rakotoarimanana sy Romy Harimanana. Ray feo sy nanatontosa, Haja Randria.